falmrabatsika ndray reh afa koa naatratra ity talata fa dimnyvolaname tona roapolo amby ro arivo ity iakais andmanitro andrimanitray anao a andriamanitro nofo rehetra ianao a andriamanitra fana rahateo ary mahafantatra ny apotsy miloka sy ny momba nay tsy raray avy indro izahay ankehitriny hiaino sy andinika ny teninao koa lay fanay masina zay ampianatra anay ny zavatra rehetra izy anoe anokatra ny sainay sy ny fonay andray tsara ny teninao ary hitoeran'izany rahateo a ty anatinay de amin'ny anaranao jesos nanaovanay zan vavaka izany amenonaynavalahatra ho atsika re avakmalala amty andro roan'io ity izy hitantsika eo amin'ny korintianina voaalohany toko faharoa ny andiny ny fahairaky ambiny folo atramin'ny fahaenina ambiny folo farany vakiko amin'ny anaran'ny tompo manao hoe fa iza no olona mahalalany ao am-pon' olona afa-tsy ny fanahny olona izay ao anatiny ihany ary toy izany koa tsy misy mahalala ny ao am-pon'andriamanitra afa tsy ny fanan'andriamanitra ihany fa isika tsy nandray ny fanaany zao tontolo zao fa ny fana zay avy amin'andriamanitra mba ho <muchos> fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika izany koa no lazainay tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'olona fa ami'y teny ampianarin'ny fanay raha milaza zava-pana am'izay olona araka ny fanay izahay fa ny olona zay araka ny nofo dia tsy mba nandray zay an'ny fanayn'andriamanitra fa fahadalana ami no izany sady tsy azony satria araka ny fanay no hamantaran' izany fa ny olona araka ny fanay kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy mba fantaron'olona fa iza no nahafantatra ny sain'ny tompo mba hampianatra azy fa izahay manana ny sain'ny kristy ray masino manamasinana y aminy fahamarinana ny teinao no fahamarinana amen o ampitombona ho aminao any arihavako ny fahasoavana sy ny fiatanana avy am'ilay andriamanitra raha i sy jesos a kristy lay tompony finoatsika amen nisy tsy vi tsy fitovizakevitra maromaro tao amn'ny fiangonana tao korinto na atonga any apôstôly paoly nanoratra ity epistily voalohany ho an'y fiangonana tao korinto ity maromaro ho aho satria misy lafinjavatra tsy ny ombonana atao aminy fiangonana atao tahaka nyny aminy hoe izanoaan ikefa i paôly n satenozay ioaogaa eoaoata tany amin'ny apôstôly paôly mihitsy aza na ntanovalopantaninany aminy hoe azo hoanina ave ny enaterina amy sampy ny ay i jentilisa mandray any kristy v atao batisa indray sy ny sisa s nysisamisfikevitra samihaf anoontoreto am'ty toko faharo indrindra zay mofinaina ny vakina tamitsika ity dia ny fandona tao ny antsona hoe mande araka ny nofo sy mandeh araka ny fanahy ny mande araka ny nofo se antsona ihany koa hoe ny fanahany olon sy ny mandeha araka ny fana antsonakoa hoe mandeha araka ny fanahn'andriamanitra ary ary ny apôstôly paôoly eo amty soratra ity arak'izany fa tsy azo ampitahaina na ovina na oviana fa miavaka lavitra noho ny am'izany n mandeha araka ny nofo sy araka ny fanahn'olombelon zany ny mandeha araka n'andriamanitra na ny mandeha araka ny fanan'andriamanitra areto am'ity mofinainty de miezaka ny apôstôly paly manome ny tombontsoa ny tombondany zay azo raha mandeha araka ny fanan'andriamanitra ny olonanatvaohn zay hojerentsika ary deny oe ny tombontsoa na tombombaritra amin'ny fandehana an araka n fanan'andriamanitra dia mahalala na mahafantatra izay nomen'andriamanitra ho ny ambarany andinyny faharombe folo manao hoe fa isika tsy nandray ny fanan'izao tontolo zao fa ny fanay avy amin'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika lay teny hoe fantatsika de azo adikako hoe mahalala na fahalalana tao amin'ny kolotsaina grika zay mbola ny fehisinanjaka tam'izany fotoana zany dia nisy a izay nampanjaka ny antsona hoe teôlôjia ny fahalalàna na lay antsona am' teny grik hoe gnosis reo izay nampanjakany gnosis na ny fahalalàna de mihevitra fa izany fahalalana izany no amonjenaandriamantitra any olona tsy misy arak'izany oy reo fotiokevitra ireo ny famonjena ho an'izay tsy mahalala ho an'zay tsy mahafantatra asotsorona zany manao hoe tsy misy famonjena ho an'ny bado natao ho an manam-pahalalana ny famonjena eto amin'nyty epistily ty ny apôstôly paoly de manohatra izany ka milaza fa izay rehetra mandray na nomena ny fanan'andriamanitra de manjary manapahalalana avokoa ka manana le fahalalana izay nomena anandramanitra jeso kristy r avakoalaladenampahaiaanyamin'yfilazantsara arakny jan toko faefatra ambiny folo izay milaza fa raha tonga ny fanay masina ho izy eo amin'yjantoko fahefatraambiny folo andinny fahenina mbiroolo de ho izy manao oe fapannta de ny fanay maina izay irany ray amin'ny anarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampahatsiaro ny zavatra rehetra zay no lazaiko taminareo ryavako malala io fanay masina io no antsona sy menanarana hoe parakleto ny teny hoe parakleto de ilay nomentsika hevitra fotsiny hoe mpanampy mpampahery solo vavo fa azo menanarana sy dika hafa koa hoe mpampianatra na iarak'ilay voalaza teo hoe ampianatra anareo ny zavatra rehetra tsy nana-pahalalany zany petera apostôly zany mpanarato ny asan' zany fa rehfa nandray ny faney matsiny izy ny androny pentekôsta de zary lasampitory teny kalaza ka nana-pahalalana sy avanana tamzany fitoriteny zany nanana ny fahasahiny o ny soratra masina manao hoe mmahayn zavatra rehetra aho ao amlaymahaymmpahe aikao amarinnytenin'andriamanitra amitsika fa tsy nomen'andriamanitra fanaosa isika fa fanamahery sy fitiavana ary fahonona tena efa naniraka atsika ny tompo efa mibaiko atsika ny tompo mandehana ao any amzao tontolo zao de mbola misy any samyteny manaraka fotsiny zay n la zay ny mosesy fa izay manao hoe tsy mahay mandateny aho de mbola misy any sa manaraka any jeremia fa izay manao hoe mbola zazaaho <muchos> aankehitriny ry avako malala ny soratra masina mihitsy noh miteny fa izay nomeno ny fanan'andriamanitra sy izay mandeha araka ny fanan'andriamanitra de maalala ny zavatra rehetra zay nomen'andriamanitra atsika tsy ny fianarana akademika firitaona na firitaona tsy ny amin'ny ataotsika hoe zay fahalalana soratra masina heverina ho betsaka koynolama sy fandamina napetraka ao anatin'ny fiangonana fotsiny any ny aminy hoe ny olona zay knamomba ny fitoriteny no afaka miytoriteny fa izay manana ny fanan'andriamanitra rehetra kosa de manana ny fahalalana tsara amanttra ny soratra mainatombombaritra lehibe homenony tompo atsika zany ny fahatkaratsika izay ambaranysoratra masina ehfa manana ny fanay mainaha va zay ambarany tytenin'andriamanitra ity amintsika de ny oe ny tombom-baritra na tombontsy azonny pino izay manana fanan'andriamanitra dia manana ny faendren'andriamanitra nynyolonaa aaka ny nofany d tsy mba mandrayayanahyady sy azosatria araka ny fanahy no amantarany zany andiny no fadim befolo fa ny olona araka ny fanay kosa de mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantatr fantarin'olona misy fotikevitra roa lehibe zany mazava sy ambarany soratra masina re avako ao amin'ny toko voalohany manontolo ravakytsika de omeny eho lay fifantanina eo amin'ny izay antsona hoe faendren'olombelona sy ny faendren'andriamanitra ambaro ao mihitsy aza fa ny faendren'andriamanitra dia ny fahadalan'andriamanitra dia hendry lavitra hendry lavitra noho zany antsona hoe faendren'olombelona ny faendren'olombelona matsy zay lazay na ho am'y bokony korintiana de tsi na tsy akory fa ny faendrena grika na la atsotsika hoe ny filôzofia grika izay manana ny fahaizamandahteny na ny retôrika grika zany ny amin' ireo zay mandeh araka ny fanan'olombelona ireo na ny faendren'olombelona ireo dia mandeh sy manazava ny tenin'andriamanitra noho ny fahaizany noho ny fahalalany fa tsy mibanjona famonjena fa ny amin'ny faendren'andriamanitra kosa de ambarany bokony korintianna fa na de tsy manana fahaiza manao tahaka an'inona ry dia mikendry sy mibanjona kosa ny filazantsara an' jesosy kristy namikendry ny hazo fijaliana de jesos kristy maty sy ny tsangana tammatyaaao am'y tompoy ed ay ambara'ny soratra maina zayvokatry ny fanae zade ny fahafahany olona anank'iraymaambny vokatr ny filazansara ny vokatry ny azo fijaliana de jesos kristy lay maty sy ny tsangana tamy maty azo ambara arak'zany re avako malala fa zava-pona sypokaty ny tory teniny fengonana zay avoleta ndraindrai tsyabaaaa oeoaapiiitr a nyiah oka tsy aana ny votoatiny de lay filazantsara marina anjesos kristy zava-pona sy tsy misy antony fitorinan'ny filazantsara ami'ny teny izay ataotsika hoe tsara rindra sy voahevitra tsara kanefa tsy mikendry ho amn'ny famonjena na ny filazantsarany jesosy kristy zany anye ry avako malala eny zany no mahazava-dehibe ohatra ny amin'ny fifoazana zay vokatra teratany malagasy ny fifoazana zay mitoro ny filazan tsara mitory ny amin'ny izay ataontsika hoe hazo fijalian' jesos a kristy na de tsy manana anzany fahendrena mahataona izany aza kanefa mandeha araka ny izay tarihany fana an'andriamanitra ry avako malala tsy manamaivana velively tsy mana maivana velively ny sampampianarana teolôjia na ny fampianarana atsika ho amin'ny fahatakarana zay ambarany soratra masina akory zao tenan'andriamanitra zao fa mampiasikasina amitsika kosa ny lanja sy dika ny amin'ny asan'ny fanahy amn'ny fitorinany filazan tsara am'ny fitoriranny vaovao mafaly mba hilazantsika ny votoatiny zany de ny azo fijaliany jesos lay maty sy ny tsangana tam'y maty rahateo miantso atsika fiangonana ry avako malala zao tenin'andriamanitra izao eteampamaranana miantso atsika tsy omora babo ny am'izay heverina fa karaza mpampianarana na karazana toriteny tsararindra mandresy lahatra manerana izao tontolo zao afaka manao izany avokoa izao tontolo zao zay manam-pahalalàna fa mibanjina atsika kosa mabanjina atsika kosa ny am'ilay votooatiny marina de lay jesosa kristy maty sy nytsagina tam' maty raha filazany tsara ka tsy mitory anjesos kristy de tsy avy am'yfn zanyty avy amyfnada izantetoam'ty iy fa izany mahafantatra ny sainy tompo mba hampianatra azy fa izahy manana ny sainy kristy zany hoe anambarany zany fa votoatiny fitoridra filazan tsara ataon'ny fiangonana de kristy l hery sy si faendrenaandriamanitra engany ary tsika fiangonana ryavako malala hatakatra mandrakariva ny asan'ny fanay ao anatin'ny fiangonana zay fanay mampahafantatra fana mampahalala ary mame ntsika ny faendrena rehetra araka ny filazany tsara de eo an'andriamanitra irerianany ny voninahitra o amintsika koy zany tenin'andriamanitra izany amen ivavaka isika ry avako andriamanitro misotranao zahy lay fanay masina zay momba ny fiangonany ka mampahery mampianatra mampahendry anay rahateo indro ary zahy tompo araka nyteninao hitory ny filazantsaranao lay jesos a kristy maty sy ny tsagnana tam'y maty tsy am'y faendrena mahataona fa amin'ny hery sy ny faendrenao andriamanitra entinay ambavaka am'ity andro an'io ity ny mpitory filazany tsara rehetra ary tsaroanay manokana am'zany ny mpitandrinay fa jik rehetra tsaroanay manokana am'izany ny reo rehetra zay misahana ny asa fitoriana filazany tsara maneran-tany sy any ami'ny toerana saro-dalana ary zay mahatsiaro hoeyamzaoampioana sarotra izao ianao andriamanitra mangy azy reny ka tsy aan oaooahaoro tsara ka tsy moramirona ny aminy fampianarana samihafa zay heno ami'ny aino man-jery sy ny amin'ny tambajotra serasera fa haatoky anao kosa ka iorina tsara sy orina mafy hamantatra ny fahendrena sy ny fahalalana o aminaoeso isi ihay koayoeeezay nananatetik asa tao anatiny ty vanimpotoana sarotra ny ainana ity zay voatery na janona na emotra uh, na isam-pianakaviany zany na fikambanana na, na fiangonana nasampana samihafa andriamanitro vangio manokana renitsokajy nyolona samihafa ireny atiay fa nyzvatrheasehoy amiy kosa tompony herinao lehibe sy nyfaminraponao tsy misy fetraanynvavakasandraray amin'ny anaranjesos kristyopomonihatamandrakzaydraay